Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika ny farana androany ny fanofanana ireo mpiasa mpanjakana ho lasa mpampiofana ara-panatanjahantena sy ara-pahasalamana izay no karakarainy ny fikambanana AZF izarany traikefany eo anivon'ny ministera misy azy tsirairay avy izy ireo. Fanadidina Norbert Rakotomalala. Mpiasa mpanjakana miisa 70 no nahavita fiofanana ho lasa mpampiofana mikasika ny fahasalamana sy ny fanatanjahantena. Naharitra 5 andro ny fiofanana izay nahafahan'izy ireo nahafantatra zavatra maro mikasika ny tombontsoa azo avy amin'ny fahapetseham-batana. Fiaramasan'ny fikambanan'ny mpiasa mpanjakana mpanao fanatanjahantena mivondrona ao anatin'ny AJF sy ny MCS no nahatontosana izao fifoanana izao. Ireo teknisianina eo anivon'ny Akademia Nasionaly de Sport etsy Ampefilo no nanome ny fiofanana ho an'ireto mpiasa mpanjakana ireto. Ireto olona formena ireto zany après les formations zao de midina mampiasa le fahaizany nianarantato any ampiaramiasa aminazy mba ahafahana manetsika le mpiasa mpanjakana. Zany hoe misy le mpiasa mpanjakana mijanona anaty bureau mipetraka izy manao encadreur na zany fa après formation zany de fantany amin'izay hoe secretaire mipetraka foana zany le olona fa misy secretaire mandeha any amin'ny terrain manao compétition ohatra zany fa na de toeram-piasana zany de afaka mihetsika zany mpiasa mpanjakana. Anana andraikitra goavana amin'ny fizarana ny traikefa azony tamin'ity fifanana ity amin'ny mpiaramiasa aminy sy eny anivon'ny fiarahamonina araka izany ireto mpiofana ireto. Dia izahay teto tompokilasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity alina ity a. Mankasitraka anao nanaraka izany hatra amin'ny farany sy mbola manasanao mpanajana ihany koa anaraka ireo fandarana samihafa efa no manao anao eto amin'ny fahitalavitra matevey. Ny tena kosa dia mametraka indray ny veloma mandrapitafa tompokilasy tompoko vavy.